Tontolon'ny kanto kosa no entina ho anao amin'ity famaranana ny vaovaontsika ity. Mikarakara fandaharana manokana momba ny famohazana ny talentan'ireo ankizy ny Jejy Mozika sy ny Matv, araka izao fanazavana atolotry ny tompon'andraikitra ao amin'ny Jejy Mozika izao. Jejy Mozika sy ny Matv dia hanokatra hanao fandaharana atao hoe School Voice izay manomboka amin'ny sabotsy izao amin'ny amin'ny efatra ora hariva dia ho hitantsika izany mandra-pahatonga amin'ny faran'ny taona 24 décembre isaky ny sabotsy amin'ny efatra sy larobia amin'ny telo. Ny School Voice dia famohazana ny talentan'ny ankizy malagasy enin-taona ka hatramin'ny faha-14 taona eo eo, famohazana ny talenta, famokarana ny talentany mba ahafahany mampiasa izany ao amin'ny fiainana. Dia ampiantsika teknika izay, ampian'ny Jejy mozika teknika, dia izay ilay fifaninanana hoe iza no nahay nampiasa ny talentany miaraka amin'ny teknika izay nomena azy mihoatra noho ny hafa. Ny fandraisana anjara moa izany dia efa vita ilay efa nisy efa misy sekoly no mpandray anjara, ankizy ao amin'ny sekoly dia nitsongaina tsongaina tsongain'ny Jejy mozika tao izay manan-talenta mihoatra noho ny hafa. dia ireo ankizy ireo no mitondra ny misalotra ny anaran'ny sekoly dia omena fampianarana teknika sy famerenana ahafahany mampiseho an'izay talentany izay. Ny vokatsoa azony vao manomboka izy dia miainga eto dia atosika izy, atosiky ny Jejy Mozika amin'ny izay traikefa nananana nandritra an'izay 20 taona izay dia ho hitantsika, tsika mpijery ihany dia efa mahita hoe niainga teto izy, firy ny dingana azony. Hainy ny mampiasa izay, mampihatra izay ary amin'io fandaharana io dia efa ho hazavaina matetika hoe inona no ahafahanao mampiasa ny talentanao, manampy anao izy amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharaha, amin'ny fiainanao amin'ny fiarahamonina na dia amin'ny hoe fifantohanao fotsiny ara, fifampihainoanao satria mahay mila mihaino an'izany hira izany. Iny fanadihadiana ry tompokolahy sy tompokovavy no manakatona ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity hariva ity. Isaorana ianao araka izany naharitra hatramin'ny farany ny fandaharantsika. Asaina hatrany kosa anefa ianao hanaraka hatrany ny fandaharana izay efa nomanina ho anao eto amin'ny fahitalavitra Hama TV. Mametraka ny mandra-pitafa ary tompokolahy sy tompokovavy.